Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Ora Farany. Tantara nosoratan-dRandrianjaka Tojo Nirina William na Njaka Annie. Novelomin'i Tsiry, Tovo, Iainasoa ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Reraka aho izany an! Nefa na rano aza ity tsisy akory. Ny volako koa tena efa mahanify an! Lalana koa izay vita izay an! 5 andro ve rangahy nandeha foana ko? Mbola marary daholo izany lamosiko izany. Soa ihany aloha fa nisy an'i dadatoa fa raha tsy izany an, matin'ny fitsaram-bahoaka tany ialahy ry Jim. Izany aloha eo ihany fa sao dia mba eto ary aho no hijanona amin'izay e! Sady ohatran'ny mba tsaratsara ity tanàna eto ity izany an! Ambanivohitra nefa be trano goavana sady tsara? Humm! Ty eto ty zao misy plaque. Inona hono i? Ambatobe. Zay zany ny anaran'ity tanàna ity? Tena noana anie aho zany e! Ssy! Aleo rangahy hitady sakafo etsy amin'itsy mpivarotra itsy loha a! Misaotra madama a! Mandra-pihaona! Tena mavesatra entana ange ity madama ity izany e! Andraso hoe anontaniako. Eh! Azafady! Sao dia mba mila mpitondra entana ianao madama? Hum? Ianao malemilemy io ve dia azaka entana ry lekely a! Zakako ireo madama fa aza matahotra a! Shh! Aleo ampitondrana an'ity olona ity ireto entana ireto fa taraiky eto aho ka! Ny saretiny be raha mbola ho ela. Ah ka ndao ary e! Misaotra betsaka madama a! Hay fa iza aloha ny anaranao e? Jimmy tompoko no anarako. Hay! Hay ka zao ry Jimmy ary a! Eny tompoko, ie. 2000 no mitondra an'ireo a! Dia hitanao ery ambony avaratra ery, eny no anaterana azy. Sao dia mba mora loatra kosa izany madama a! Ka zay ihany no fitondran'ny saretin'ny be ran'ireo e! Ka ahoana? Sahy ianao sa tsy sahy? Hiandry azy aho manko raha misalasala ianao ko! Ka alao fa raikitra ary e! Ndao ary fa tsy maninona e! Hum. Ein, tonga tsika. Eto. Apetraho moramora eto le entana. Ah, eto? Hum. Nandreraka ihany nitondra an'iny madama. Ah, ka ah, moramora fa misy atody eo sao vaky a. Eny madama. Tonga ihany tsika marina. Ka eo mba ampio aho aloha hampiditra azy ao an-trano e. Ah, ao ary e. Zay. Humm, misaotra anao. Dia ity ary ny karamanao e, afaka mandeha amin'izay ianao. Misaotra betsaka tompoko. Fa, fa hono aho madama azafady. Ahoana? Misy adino nga? Ah, ianao irery nga no mipetraka ato amin'ity villa be ity madama? Ie, fa ahoana ry lekely? Ah, tsy izany madama fa lasa ny saiko hoe sao dia mba mila mpanampy ianao? Mpanampy? Ee! Ataoko inona ry lekely ity mpanampy a? Tsy hitako izay zavatra manahirana ato, tsy vady, tsy zanaka, ka hanao inona fotsiny ato aho aminao? Tena tsy hanaiky ity ramamy ity marina. Dia ahoana ny atao? Tsy aleo rangahy resena lahatra ihany loha. Eh, fa toa variana fotsiny ity ianao eh! Ary fa naninona ireny mangamangana amin'ny sandrinao ireny loha e? Ka zay izao no vao saika hoe ho tantaraiko aminao mihitsy madama a! Izany ve? Ie, nisy nanendaka ahy manko tany an-dalana tany ka saika maty mihitsy aho raha tsy nalaky nitsoaka a! Ie. Fa avy aiza ianao dia haninona aty nefa e? Ny tena marina madama dia tsy tian'ny olona tany aminay aho fa samy nankahala ahy daholo ny iray tanàna. Dia noroahany niala tany aho ary lasany daholo ny fananako rehetra e. Ah ndray! Izany ve? Ie. Fa ireo ray aman-dreninao izany aiza ka? Eh! Efa maty daholo izy madama. Dadatoako izay sisa ny any e. Ndry! Mampalahelo koa ianao izany a! Ka zay ange ry madama ny antony iangaviako anao mba hijanonako hiasa ato aminao e! Tsy maninona ange na dia karama vary masaka aza e! Humm! Dia ahoana ity ry Fina a? Sao dia mba jiolahy nefa aloha? Humm! Oka kosa e! Zao paoziny zao toa tsy mendrika jiolahy ka! Dia ahoana? Sy aleo rangahy raisina aloha dia jerena izay ataony a! Sady mba ho namako kokoa. Eh, zao ry Jimmy a! Eh, Jimmy moa? Ie, Jimmy na Jim mety daholo tompoko. Madame Seraphine ny anarako na Madame Fine e. Ie, faly mahafantatra an'i Madama zany. Ka zao. Ie. Ho raisiko aloha ianao a! Zany? Fa ho hitantsika eo raha hifanaraka tsika atoko. Aza matahotra ianao madama fa tena mazoto miasa be aho. Hitantsika eo izany e! Eh! Fa ndana aloha manao douche ianao fa hitady akanjo ho anao aho. Misaotra betsaka madama. Aiza moa izay douche izay? F'inona? F'inona? Mba marenina koa kiala an'ika. Kiala f'inona? Ohatray, fa iza koa izany e? Zay ve kiala Solange e? Fa ahoana koa ty marenina be ty ry kiala a? Variana aho fa azafady kia! Vaovao aloha e! Ranona zao manana vaovaoko. Humm tsisy ka! Aza mody fanina eo fa tsy. Fa inona nefa izany e? Hay dia efa nahazo bogosy kely tany ho any a! Eh si! Iza indray no nitantara an'izany tany ka? Tsika anie tsy tara izany e! Fa andao aloha mba prezanteo aminay lery e! Tsisy an'izany ry kala Solange a! Mpanampiko ne ny ao e! Izany? Humm! Fa tsy hoe bandy kely ndriko akory? Humm! Hatreto aloha dia tsisy an'izany e! Ahoana anefa ny fijerin'i kala azy ka? Nga tena ratsy tarehy be e! Humm! Izy kosa aloha tsy ratsy e! Fa tsy mbola lasa tamin'izany mihitsy ny saiko ko! Zany a! Gaga raha ariana bona mantsy ko! Hum! Zay indray i anona sy ny bônabôna a! Kita f'izany! Shh! Ilaozako loha kiala ka! Sasa-miandry eo Jimmy! Mampamangy ihany retsy a! Ray volana sahady izay no nipetrahako tato amin'ny Fina a! Hatreto aloha dia milamina tsara mihitsy ny fifandraisanay e! Fa ny mahagaga dia sady tsy manambady izy no tsy manan-janaka nefa manankarena be. Misy miantso amin'ny telefaonina ihany izy fa hatramin'izao tsy fantako hoe iza ary. Sa mety hoe sipany ve? Shh! Za koa niasa saina amin'izany eto. Dia lasa mipetraka amina mama saosy tokoa moa elah zany ty ry Jimmy a! Ohatra hoe misy miantso zany. Tena dadatoa ty. Soa ihany aloha fa ni-charger-ko ty telephone ty fa efa nampoiziko mihitsy fa hiantso izy. Ary aleo raisina sao tapaka eto ty. Ahoana dadatoa a! Salama a! Efa milamina tsara ka! Ie efa misy olona ipetrahako aty. Aty amin'ilay hoe Ambatobe e! Aa tsisy atahoranao aty ka! Zay fotsiny ve Datoa? Eny ary fa misaotra anao niantso dia mirary soa e! Tena mitaintaina amiko ra-dadatoa marina! Eh! Marina ny azy fa izy kosa ange tsy nanana afa-tsy za tokana kely ity e! Tsy fidiny azy no nandefa fa tena teren'ny zava-misy koa izy. Ditra kosa ange izay vitako izay e! Izy koa moa hatramin'ny nahafaty ny vadiny dia iny nijanona ho tokan-tena iny. Tsy zanaka, tsinontsinona. Tena mitovy izay mianaka e! Samy tsy manan-kavana. Jimmy a! Jimmy ô! Ohatray, zay fa tonga madama. Ho avy madama a! Zao Jimmy a! Eny tompoko. Tsy eo aho rahampitso a! Dia aoka ianao tsy hampidimpiditr'olona ato, n'iza n'iza. Ah, eny tompoko voaray izay. Dia andraso. Reto, reto ah misy akanjo hovidiako ho anao. Ah, misaotra madama. Oay, jereko. Oay, tena tsara izy izany ah. Misaotra madama ah, misaotra betsaka. Tsisy isaorana fa tohizo ny maha mendri-pitokisana anao. Mahafinaritra ahy izany ary mahafa-po ahy hatreto ny asanao sy ny fifandraisantsika tato e! Matokia ianao madama fa efa zay mihitsy aho. Odry Finina a! Finina a! Ss mba iza koa ary zany miantsoantso finina finina zany ss ao jerena any aloha fa tsy. Manahoana ianao tompoko ô? Fa iza ialahy? Sao dia mba za tompoko no tokony hanontany anao? Hum, mba iza koa ary tony olona tsy mahalala fomba ampidirin'i finina hatrany tony? Aiza finina fa maika alty a! Ka mbola tsy novalianao kosa ange ny fanontaniako e! Hum! Tena mandreraka aly aty! Vadin'i Fina aly ty raha tsy mahalala elah! Vadiny? Hum! Ary elah ao elah idirako fa tsy. Tena, andraso aloha, andraso aloha ramose a! Ao elah hoa! Tena miala tsiny aloha radada fa tena tsy afaka nampiditra anao ato mihitsy aho fa bedin'i madama a! Hum! Radada, radada lahy inona? Fa iza aloha elah nanakana anah tsy hiditra ato an-tranon'i Finn e? Tena miala tsiny aho hoa tena marina e! Vadiko nge lty Finn e! Raha ohatra ka tsy hilaza ny anaranao sy ny anton-dianao ianao dia tena angamba tsaratsara ianao mandeha a! Hein! Elah ndray no mba mandroaka ahy! Ho hitan'lah ny hanjo an'lah rehefa mihaona izay sy Finn! Hein! Izay fa lasa! Lasalasa any koa ianao radada fa tsy rangaha adala. Ss, iza ndray ary zany sa le rangaha teo ndray no miverina? Ss, mandreraka mihitsy alao jerena ndray aloha. Manahoana tompoko ô? Enao ve ny Jimmy? Eny tompoko fa iza moa azafady? Solange lesy ah! Naman'i Fina. Mba iza koa ary ity olona ity? Solange hono. Amin'izato feo miangolangola, ny paozy mirenty dia mirenty, mamiratra ny lokomena midorehitra ery. Ny tenany nefa efa lehibe ihany ny fijeriko azy a! Ty ve tsy efa any amin'ny 50 taona mahery any? Hay ve? Ie, faly mahafantatra anao ary izany e! Ty izany le bandy kely miasa ato amin'ny Fina? Beau gosse kely kosa lery a! Adala mihitsy kala Fina raha tsy hihetsika amin'izao. Sady nofosana ny lafo ty Jimmy ty. Vereziny lavitra mihitsy ry Bona sy ry Zilbera. Dia ahoana? Aleo ampiresahana aloha ka. Hum, ka afaka mandroso ve aloha za sa? Tena miala tsiny neny a, tena miala tsiny mihitsy. Nanafatra mantsy madama hoe tsy mahazo mampiditra olona ato mihitsy aho rehefa tsy eo izy ko. Humm! Manaja hafatra! Nga hita e! Eny e, tsy maninona izany. Fa zao tokoa hoa letsy a! Eny tompoko. Angaha tena efa soara be mihitsy ny fijerin'i lah anà? Fa inona koa ary no tian'ity ramatoa ity hatongavana? Fa ahoana ka? Ka za nantsoin'i lah teo hoe neniko. Ka ny paozinao kosa ange efa raneny e! Andray! Eny e, fa saingy. Raha neny mbola tanora tena mbola mitana mihitsy. Marina raha tsy tena manambaka an'ireny sipa kely vao nisondrotra ireny mihitsy ianao. Sahy fa mitady hanaikitra ny trondro ry kala Solange. Elah ty koa manao ze mahasosotra Ka hita fa zany ko. Fa misy hafatra apetrakao ve aloha sa ahoana fa ohatran'ny somary mbola be raharaha koa aho mantsy ko. Tsisy letsy fa zao ah. Eeh. Raha misy ilain'lah ahy dia ty ny num-ako dia mba antsoy ahy e. Hay ity ary efa vitanao amin'ny taratasy kely mihitsy izy izany. Eny ary e, misaotra betsaka dia veloma Solange hoy izy teo? Ie, veloma elah. Mirary soa tompoko. Tena izay tonga izay ny taxi-brousse mitondra an'i madama a! Aleo aloha tonga dia ho tsenana any am-bavahady mihitsy izy ka! Manahoana madama? Manahoana ianao? Tonga soa madama a! Eh, misaotra! Ao aloha ampidiro ireto entana ireto e! Eny tokoa. Sady betsaka izy izany madama a! Hay ve izany ny vaovao teto e! Iekany. Humm, i Solange aloha namako e! Hay, ary le rangahy be iny hoe vadinao? Euh, mety bona angamba izay. Le anti-môla iny e! Ka adala kosa ange rehefa tia madama ko anti-môla ahoana ary e! Fa inona koa izao no mampiomehy anao amin'izany ka? Ka tsy omeko tsiny iny rangahy iny raha adala aminao madama, marina e! Fa ahoana ary? Ka jereo kosa ange ty ianao e! Tena mirenty dia mirenty ery a! Mirenty ahoana e? Tsy azoko koa ty Jimmy ity ka! Ka jerena antitra nefa toa tanora manana manambaka ny tanora no tiako tenenina e! Atao hoe tanora toa efa zokinjokiny ihany koa nefa misy an'ireto volo fotsy tsirairay ireto mantsy. Sa kay moa ireo haingony ihany kay moa ko! Ny endrika mamirapiratra aok'izany. Tena Tanteraka eto mihitsy le hiran'le artiste zay hoe. Enao ty koa dia mahita lazaina ka! Hira inona zao zany? Le hoe mamirapiratra e, mamirapiratra e ny tavan'i malala, iny e! Dia inona koa? Ny akanjo moa tena tsy lazaina intsony fa tena mampiseho ny hatsarana ivelany e! Tena ohatran'ny hoe tsy marina le fiteny hoe ny fanahy no maha olona madama fa tena tokony hiova hoe ny akanjo no maha olona an! Dia mahita lazaina mihitsy hoa ianao ty e! Aia koa! Hay ve Jimmy ty ka be vazivazy be ohatr'izany e! Toa satriko foana hiresaka aminy. Ah, ilaozako aloha ianao ka. Andeha hivoaka angaha madama izany? Ie, misy dia alehako kely. Sao dia hitondra entana ary Camilla-ko? Humm, ie, tena misy tokoa. Euh, aleo tokoa ianao miaraka amiko fa misy entana hovidiako any. Aleo ary aho hiomana vetivety e! Ein, malaky ianao fa maika tsika a! Tsy ela ka! Soa ihany ianao fa nentina fa sahirana taty za ry Jimmy a! Ie, sady betsaka ery ireto entana ireto a! Ohatran'ny mafana izany andro izany madama e! Eny hoa! Ary nga esorina ty akanjonao? Tena alao esorina fa tena mafana be an madama marina e! Alao zao mihitsy fa tsy. Ary kay le Jimmy ty sady nifosana no vaventy ohatr'izao rehefa manala akanjo a! Takon'ireo akanjo mafana ireo fotsiny ny bogositeany. Mivoaka be ery ny endriny sy ny hatsarany anatin'ilay debardeur nomeko azy iny. Miampy an'ity pataloha jean mifinjifinjy ity. Hum! Taiza ary izao no tsy hitako hatramin'izay e? Madame Fine a! Toa ohatran'ny variana be ianao mijery ahy a! Misy tsy mety nga ety amiko sa? Eo ô! Ah! Tsy, tsy izany fa variana mijery an'ireto akanjo nomeko anao ireto fotsiny aho e. Kay ve? Fa mba mety ihany ve? Humm, diso mety loatra indray aza ko. Hafahafa mihitsy madama izany a! Fa misy inona ary? Sa hum, dia asa re. Eny e, fa ndao amin'izay madama andeha. Sa mbola misy ho jerena na hoe ho entina? Aa ka, tsisy intsony, tsisy intsony ngamba. Ndao ary e! Fa tsy kalafinina indray ve ity e? Ary tsy le bandy kely iny ve ity miaraka aminy ity? Ary bogosy be ny akama a! Andraso aloha antsoina. Finn! Finn a! Ô ry madama, miantso anao ange ry olona mpitry izany e! Aiza? Io! Finn! Ay ve kala Saoly e! Moa tsy mahita ve sa tena tsy maheno kala ity e? Shh! Ka tsika anie ka ety an-tsena ry Solange e! Inona aloha ny vaovao e? Manahoana elah? Manahoana tompoko, salama e! Tadidin'lah ve aloha za e? Ie, ianao le vehivavy le nitady an'i madama Andriamandeha iry? Efa eto aho fa inona no itadiavan-dry ahy e? Nga moa ki dia misy hoe inona fa mahatsiarotsiaro ny namana dia mba namangy a! Hay ve e! Ie, ary elah hoa toa tsy miteny mihitsy e! Ka tsy hitako izay ho lazaina ko. Fa mbola saro-kenatra foana ve? Iza aloha ny anaran'lah e? Ah, Jimmy ny anarako tompoko. Faly mahafantatra an'i Jimmy. Solange lesy ny anarako fa tsy izany tompoko tompoko izany ah! Afaka antsoin'lah koa hoe i Ange ah fa tsy maninona. Ah, eny ary e. Lasa mahasosotra ahy koa ity kala Solange ity ka. Miangolangola eo alohan'i Jimmy eo. Sady amin'izay tsy menatra akory ity izy manafosafo ny sandriny. Tena mahatsiravina ahy ny mijery azy ka. Jimmy koa amin'io dia faly ery ampiresahana. Ndao amin'izay tsika handeha ry Jimmy a! Oay! Azafady akia Fina kely fa varian-dresaka kosa sy Jimmy dia adino ry a! Shh! Jimmy oa! Ndao! Ah, eny madama. Alao fa ho avy. Zay fa veloma madame Ange a! Veloma lesy a! Mandra-pihaona akia Fina a! Dia mirary soa e! Tena marary be ny fon'i Kiala Fina nahita ny fihetsiko teo a! Esy aho hoe ry Fina e! Tena indray aloha dia ataoko tsy mahatsindry an'izany e! Sady Jimmy hitako tena mety be amiko mihitsy a! Anà ianao ry Jimmy a! Tsy maintsy anà ianao! Fa maninona ary madama no ohatran'ny hoe lasa kirikiriana be izany androany? Ny zavatra tsikaritro dia taorianan'le zay tany an-tsena teo iny izany. Za ve le za sy madame Solange le niresaka iny e? Za anefa tsy sahy manontany azy ko. Masaka ve ny sakafo ato ry Jimmy a? Hay madama a! Toa laozanao mandefa vinany eto fotsiny. Sa mahatsiaro an'i Kiala Solange? Aiza kosa re madama fa mba variana kely fotsiny ah! Hay ve? Efa masaka ny sakafo reto fa efa saika hiantso anao mihitsy aho teo ko. Andao ary f'efa vonona e! Ho anontaniako ary ve sa ahoana e? Aleo rangaha anontaniana. Fa hono tokoa madama? Hum. Fa madama angaha tsy salama aloha e? Humm, salama ka. Fa ahoana? Ka ohatran'ny hafahafa izany madama ko. Sa nisy tsy nety nataoko ve? Ianao ty koa o! Euh, saika tsy hiteny ihany aho saingy ianao moa misisika dia aleo lazaina ihany e. Fa misy inona madama toa ohatran'ny hoe mampitaitaina ahy izany ianao ko. Sao dia horoahanao ary aho. Momba an'iza? Momba an'i Solange no tiako tenenina anao e. Hay ve? Tsy tiako ianao a, miresaka na mifandray amin'iny vehivavy iny. Izany ve? Fa fa ahoana madama? Mpivaro-tena anie iny e! An? Sady malaza ho lehiben-jiolahy mpamaky trano. Izany no nahazoany an'ireny harenany ireny amin'izao ireo. Mpivaro-tena? Tena mba loza kosa izany le aza a! Ka sao mety ho fitapitahany ihany ianao an! Mahay mampiresaka sy misintona lehilahy manko izy iny. Zay ve? Raha zany aza matahotra ianao madama a! Tsy ho azony amin'izany mihitsy aho. Sady olona efa soara be iny koa ve dia ataoko inona madama? Mba farafaharatsiny mba ianao. Maninona? Ianao mba tanoranora ohatranao mihitsy izany no ohatran'ny hoe mety amiko farafaharatsiny hoa e! Zany e! Eh! Manao izay mahamenatra koa ianao ty i! Ka marina kosa ange zany madama e! Areoka mihitsy aloha ty madama madama sy tompoko ty ka! Antsoy fotsiny hoe Fina dia vita. Ka sao hanahirana re zany e! Aa! Sady tsika sy elah anie mba efa mifankazatra ihany izay elabe izay e! Aleo tsy asiana fifampihafahafana intsony sa ahoana hozy elah ka? Hay, eny ary ko! Zay fa ndana amin'izay aloha ialahy raha haka aina, sady efa lany koa ity ny sakafo e! Ny raharahako anie mbola tsy vita e! Makà hoa aina, tsy reraka ve ialahy e? Fa naninona ary no niova vetivety teo indray ity madama ity? Nanjary nalefaka sy nanambitamby indray ilay nasiaka be teo iny. Sa. Zany hoa! Eny ary ry Finn a! Aleo fa haka aina aho zany e! Jereo kely nge zany olona zany ry Jimmy a! Yo! Ah! Monsieur tsy fantatra anarana, manao ahoana ianao aloha e? Ary mbola elah ihany? Eh! Fa iza izany ry Jimmy a? Za ihany ity ry Finn a! Bonne aventure e! Hay ve Bonne e! Mandrosoa! Misaotra. Gaga tsy ampandrosoan'le zalahy tiako. Hafa ihany hoa rehefa ato Finn e! Humm! Mipetrapetraha e! Eh eh, misaotra. Mba hitondray ranom-boankazo kely anie aty ry Jimmy a! Ho avy tompoko! Hein, ka inona hono ny anton-dianao aty ry Bona? Reto ary ny ranom-boankazonareo tompoko dia mazotoa a! Misaotra letsy a! Fa hono hoa ry Seraphine? Ahoana izay ry Bona? Fa iza izany iny bandy iny? Jimmy iny ko! Eny e, fantako hoe Jimmy iny fa maninona ato? Ka mipetraka ato re izy e! Misy zavatra tsy azoko mihitsy a! Hum, inona no tsy azonao? Hum, nanomboka oviana indray moa ianao ity no nitahiry bandy kely ato ka? Sady amin'izay bandy kely tsy mahalala fomba fa hum manao tsinontsinona ahy. Heveriny fa tsisy dikany ohatran'azy angamba. Fa nataony inona ianao e? Tamin-dry le tsy daty ireny dia tonga taty nge za e! Hum. Fa sady tsy nampandrosoany le dala no hum izy indray be fanontaniana ohatran'ireny iny ireny. Manoatra noho ireny vadin-dry ireny. Inona no mampiomehy anao amin'izany? Ka mampiomehy ahy ianao ko! Za re no nandrara azy tsy hampiditra olona ato e! O ry Fina, na za aza ve? Ie, n'iza n'iza mihitsy. Hay e! Fa hono tokoa ry Fina kely a! Ahoana ihany hoa ny momba antsika reto e? Ny momba antsika? Eny hoa, ny momba antsika roa e! Hatramin'izao anie ka mbola tsy novalian-dry foana le fitoriam-pitiavako efa ho iray volana iny e! Ô ry Bona a! Ahoana ry Fina a? Za anie efa niteny anao fa tsy dia mazoto amin'izany intsony e! Aiza koa e! Fa inona loatra ary no tsy itiavanao ahy aty e? Sa ve efa nahazo an'ity bandy kely ity ary enao? Tsisy an'izany re e! Fa za mihitsy no te hijanona ho tokan-tena ry Bona a! Andray kosa ry Seraphine a! Dia vitan-dry ve ny hijery ahy mijaly kely ohatran'izao e? Sady za anie hoa tena vonona hanambady an-dry Seraphine a! Bona a! Ahoana? Zao an! Za efa hitanao f'efa lehibe. Sady betsaka koa anie ny tovovavy kely eto an-tanàna afaka alainao vady e! Na raha tsy tianao ireny misy mitovitovy taona amiko any, sao dia mba mety aminao kosa? Iza? Iala Solange ve? Ie! Ataoko inona iny? Dia tsy hitako izany izay atao anao ko! Hum! Zao a! Omeko fotoana ndry ary eritreretana tsara e! Any a! Dia izay fa andeha aloha. Eny ary ko! Izay fa lasa a! Velomy Seraphine! Tena lasa niova be nama madama hatramin'le zay tany an-tsena farany iny a! Tena ohatran'ny hoe lasa tsy dia ampanaoviny raharaha intsony aho. Nividianana akanjo matetika, ny goûter sy ny sisa moa hein! Manginy fotsiny. Milay aloha izany e! Fa na izany aza mba inona ary izao ny ao an-tsainy ao? Sa lasa tia ahy izy? Koa tsy loza ve lesy ry Jim raha izany no misy? Za ialahy vao hanambady mama sôsy e nefa zinona koa nefa aloha no maharatsy an'izany e! Madama rahateo tsy dia ratsy ihany moa sady tsy manambady rahateo. Mba nahazaka mama sôsy zany ialahy ry Jim kely ko! Nefa humm! Tsy te hanao an'izany aho rangaha! Sao dia antsoin'ny olona hoe jombiloko? Sady efa be koa izay raha tsy vita izay lesy ry Jim a! Aleo manova famindra amin'izay mihitsy ka! Fa mba hamaliako ny soa ataon'i madama dia hiezaka hanampy azy aho amin'izay rehetra manahirana azy. Tena izay mihitsy e! Allô? Jimmy? Ie, iza izao azafady e? Za ihany lesy a! Solange e! Hay ve! Mitady an'i madama angaha ianao sa? Aa, tsy izy no tadiaviko fa elah ka! Fa ahoana kay? Mba mandehana letsy aty an-trano a! Misy zavatra kely ampametahako an'lah zay ato. Ka madama zao tsy ato de sady mila miteny aminy aho raha vao hivoaka ko. Eo moa lesy a! Tsy maninona izany raha i Fina ka! Ka sady ny tranonao tsy hitako, sady efa ho hariva koa ny andro ty. Tsenaiko eto avaratry ny tsena elah e! Sady vetivety kely anie izany ry Jimmy e! De ahoana re izany e? Ka. Eo moa lesy a! Sa alaiko any elah a! Aa aleo fa ho avy vetivety ary aho e! Tsy ela be nefa a! Ok. Mandrosoa lesy a! Ato ny tranoko. Ie misaotra. Tena hafahafa mihitsy ity Solange ity a! Tsy arakaraky ny efa maha zokinjokiny azy izy ity fa hein! Jereo ity paoziny! Ny akanjo ambony body kely, ny ambany zipo kely hatreny am-poto-pe, ny ranjony nefa somary manifinify. Ny tarehy tena rakotra makiazy arahana lokomena midorehatra dia midorehatra. Mipetrapetraha dia inona no aroso an'lah e? Ah, ok angamba amin'izao madama. Aiza ilay zavatra ilay ho apetaka fa za io koa nge maimaika e! Elah koa. Vao zao ve mba tonga aty dia aa tsy manaiky aho raha tsy mihinana kely elah ka. Mihinana inona madama? Jimmy ko! Ka sao dia hanahirana anao ko! Tsisy an'izany hoa, ndraso. Tena lasa izy marina, tena tsy nanaiky a! Zay! Zay a dia tonga! Ao ataovy e! Fa inona ity? To, za anie tsy mahazaka an'itony e! Kely fotsiny nge e! Ao asiako ny veran'lah. Loza ity ataon'ity ramatoa ity lesy ry Jim a! Sanatria hiverina eto indray ve ny ditra fahiny le aza? Matory aty elah androany a! A! Fa nankaiza ary Jimmy? Efa ho amin'ny 10 alina izao, mandreraka a! Ah, indray kosa angamba ka. Ndraso voaina. Jimmy? F'inona Majanfina malalako? Fa inona ity hadalana ataonao ity? Midira ity fa tsy. Za ve fa zao maninona e? Fa zao ianao mamo zao ka maninona? Fa taiza moa ianao ity? Ary maninona no avelanao fotsiny eo ny trano? Mba tena nalaza kely aho madama dia dia tsy taiza akory fa tany amin'ny Solange. Hay ny lozan'ity ny sary adala miaraka amin'i Kala Makorel iny! Ka lomenao ry neny a! Mbay ianao e! Ianao kosa mazika be. Fantatro ange ianao fa tia ahy e! Rediredy mamo ary ve ny an'ity sa mba tena milaza ny marina e? Maninona a? Ianao aloha tsy ratsy e, sady verezinao mihitsy Solange be. Saingy ohatra misalasala ihany aho. Marina fa efa bôfy ianao fa reveko ihany rangahy ianao a! Tiako ianao tena tiako e! Mama sosiko e! Inona re ny havaliko an'ity e? Tena fantany daholo ny marina. Dia ahoana? Hiroso sa hihemotra? Ka za anie mba miandry anao mba hiteny e! Hay ianao tia ahy? Dia za koa tsy sahy satria menatra. Fa aleo tsoriko aminao ry Jimmy a! Tiako ianao. Dia ndry! Hay ity efa renoka sahady! Shh! Mandreraka niteny-drery fotsiny teto aho kay. Tena maraina sahady ny andro le aza. Hay taitra elah a! Ndraso, ty. Nanaovako lasopy mafana elah, ao miarena. Ka ho fahanako ô! Kay! Mavesatra be izany lohako izany e! Izany ve? Ao fa teritereko ara ny lohanao e! Tena mahagaga koa ity ataon'i madama ity a! Toa ohatran'ny tsy tezitra amiko akory izy tamin'ireny hadalako maro ireny. Jereo ity ataony. Aa, mety ve izany anaovako azy izany e? Kay, eo, eo, tena mety mihitsy izany ka! Kay, azoko ery ny aiko. Teriteren'ny tanany malefaka ny lohako sady somary safosafoiny kely ny andriko. Jimmy ô! Ô! Tena vogatry ny fon'lah daholo ve ireny lazain'lah omaly ireny e? I, inona moa no lazaiko omaly? Aleo aloha hodiana vanona aloha jerena. Elah koa o! Tsy tadidin'lah ve? Mba marina mafy raha tadidiko izany. Elah ary niteny hoe tia anah omaly ko. An? Niteny an'izany aho ve? Sa dia retiretin'i Mamo ve ireny? Izany hoe fitiavana ohatry ny fitiavan-dreny no tiako tenenina taminao e. Aiza koa e! Dia tsy tia akory izany ialahy? Ka tsy. Tiako anie ialahy e! Mety hoe tampoka be amin'lah koa fa Tsy maninona e, omeko fotoana ialahy hieritreretana tsara. Fa zao an, ny angatahako amin'lah. Hoe? Aleontsika mba tena hifampitondra ohatrin'ireny hoe mpifankatia ireny. Ary dia amin'izay koa mba tsy manadaladala an'lah intsony kala Solange iny e. Tena tsy nandaitra tamin'i Jimmy sy Kala Finn angamba le fikako iny matoa aho mbola tsy naheno vaovao foana hatramin'izao ka! Hey! Kala Solange! Ah! Bona kelin'i Finn a! Io indray ndry a! Ka tsy marina indray ary ve izany e! Si! Angaha tsy poince ny seranareo mitsam ka. Humm tsy poince e! Miavona be neny ndry! Hatramin'ny nahatongavan'le bandy kely tsy mahalala fomba iny. Jimmy ve? Hay moa Jimmy, Jimmy ty anarany. Saro-pisainana ianao fa rery ampita rery. Aiza, aiza ry ty? Reny, jereo reto ataony fa mifampitantana sy mifampikondakondana ery. Dray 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 dray, tena izy marina. Kiala tsy vanona iny, aleo alehako eny fa tsy. Calme aloha e! Ahoana no haha-calme amin'izao e? Calme hoa! Aleo mitady hevitra tsika hanasarahana an'ireny. Ka, ka, ka inona ary no atao e? Aleo dinihana aloha e! Nenao Fina, ny ahy kosa Jimmy. Mety izay! Fa zao kosa aloha ry Bona a! Ahoana e? Misy ketrika indray tsika rahariva, teneno daholo ny ekipa. Dia aiza io? Ery andafy avaratra e! Hay! Amin'ny ora mahazatra ihany. Hum, zay izany ko! F'inona ô? Misy mitady ngamba ianao? Mba jereo kely ny LS fa za mbola aty am douche a! Io! Fa iza koa ary izany manelingelina izany? T'as tout donné? Ah le Jim kely, ahoana, salama ve leroa? Salama ka, ianao manahoana aloha e? Ah salama tsara ka. Ee. Fa iza lesy zany a? Ah andraso fa tamy zay e! Ao mandrosoa Dato a, mandrosoa mandrosoa. Ee. Aleo ataoko ny présentation. Izy no Dato Donné ry Fina a. Dadatoako solon-dray aman-dreniko nitaiza hatramin'ny kely izany e. Ie, salama tsara tompoko. Salama tompoko dia faly mahafantatra anao e. Izy kosa no Fina na Madame Seraphine. Olona niantra sy nandray ahy taty izy ry Datoa a. Dia faly mahafantatra anao tompoko. Ao, akao ranom-boankazo kely any ny vahiny ry Jimmy a. Ie, andraso tokoa ary e! Vetivety an! Dia izay sy izay re no tena adondihako aty e! Tena tsy nandry mantsy ny saikiko. Hay ve e! Za anefa taty tena sendra ny olona tsara fanahy sady tsotra a! Tena noraisiny ohatran'ireny hoe tompon-trano ireny mihitsy aho ato. Fa tsy mba eritreretiny hoe mpiasa akory aza. Ka hitako moa elah no nahazoazo vatana ery ko. Ka sendra ny anjely ary dadatoa. Elah ty koa ry Jimmy dia mahita lazaina a! Ary aza manongo fa tsy. Ka elah mahasosotra ka. Kay! Jere raha tsy niendaka mihitsy ny hoditro. Ataovy eo ihany ary ka. Fa mpivady ary ve ireto sa mpifankatia e? Jereo reto ataony. Ary ndana alaivo amin'izay ny sakafo fa sinoana ny vahiny. Hay tokoa, ie. Aleo fa hakako sakafo vetivety ianao Datoa a. Ie, ka eto no atao hoe Ambatobe Datoa a. Hay. Eeh, zao, zao hitanao zao ny tanàna. Humm. Tena tsy azo lazaina ho ambanivohitra aloha satria tena mijoalajoala be daholo ny trano aty a! Eh, zay aloha dia marina e! Eh! O ry zandry e! Ohatran'ny misy miantso anie lty elah zany e! Aiza? Ty rangahy tany tiako he! Sady ohatry ny vinitra be nge izy zany e! Sty indray le rangahy ty! Hii! Fa ahoana ny anao radada? Ahoana? He! Mbola mahay vava ihany elah a! Hahatsara amin'izay ny fiarahan'lah amin'i Fina. Ary mialà teto amin'ny tanàna teto elah manomboka izao. Oadray rangahy ty. Fa iza moa izany ianao no afaka handidy ahy hiala eto? Ny amin'i Fina indray a! Mba mahalala rangahy ty tsy tiana. Huh! Mahay vava anie letsy elah zany. Fa iza io ry Jim? Tsy olona adala io ry dadatoa a! Hay! Za ndray no lazain'lah adala! F'iza? He! Mampitandrina an'lah farany aho zay a! Fa ho hitan'lah zany Bonaventure zany! Tsy mahalala marina elah manko a! Aa! Ataovy izay ataonao any rangahy ty fa Bonaventure, Bonaventure. Ho hitan'lah eo ary! Alefaso e! Ô ry Jimmy a! Fa ahoana marina lty a? Iza iny? Dia inona daholo izany zavatra lazainy izany? Raha azoko tsara manko izany dia vadin'ity madame Fine ity iny a! Nefa nareo koa toa nareo ohatran'ny miaraka a! Dadatoa a! Olona tsy tia an'i Fine akory nge iny fa mitetika ny harenany fotsiny e! Ary elah ka! Sa manao jombilo? Ie! Mezo tsara moko. Idiran-doza eto indray nge lah ry Jimmy fa efa miteny aho zay sa. Za aloha efa fay e! Calme enao e! Tsy misy atahorana zany eo rangahy. Za anie tsy mikasa hanambady na hoe tena hiaraka amin'i madama e fa mba milalao film fotsiny dadatoa. Dia tsy azoko izany. Ka zaiko! Milalao fitiavan'antitra e, mitaiza mama saosy. Ay! Fa zao tokoa aloha dadatoa a! Maninona moa raha amboariko ho anao madama iny e? Maninona? Zaniko! Aza miadaladala letsy a! Ataon'inona koa sady elah koa ke ny tiany e! Aa aza matahotra dadatoa fa za anie ka tsy tena miaraka amin'iny e! Sy mba sarintsariny fotsiny ireny. Sady za sy iny ara mbola tsy niara-natory akory. Zany ve? Hita fa zany ko! De de ahoana zany? Ao rangahy fa alamiko daholo ny zavatra rehetra fa ny ataonao a dia manaraka ny toromarika avy aty amiko fotsiny ka ahoana? Hum! De asan'lah ary e! Ataovy izay hitan'lah fa mety. Dia tena tapaka izany ny hevitrao hanambady an'iny bandy kely iny? Ie, izay efa nilazaiko anao izay hoa, hivady izay, satria mifankatia. Sady izaho tsy tia anao izany e. Hum! Hum! Izay izany? Fa inona ary no tsy mazava amin'ilay rangahy ity amin'izany? Mandany ny fotoanako fotsiny eto ianao. Hay! Eny ary fa ho hitanao eo izany. Izay ataonao any tsy rarahako e! Lehilahy tsy mahalala tsy tiana. Fa tsy Jimmy ve iny? Ndraso antsoina. Jimmy a! Jimmy! Tena Solange be indray ity tsy. Fa maninona kay elah no mitsoaka foana e? Sy tsy mitsoaka anao zany aho e. Hitako zao dia saika tsy hijanona indray. Sa maika hamonjy an'i Bebe Fina? Eh eh eh! Mba fidifidio ihany ny teny avoakan'ny vava ry Solange a! Sady nareo ange samy efa antitra e! Iza koa ny hitovy amin'iny? Enao ko! Sady tsy aleon'ny lahy za a! Zao ry Solange a! Za a! Tsy tia anao zany. Mazava aminao zay? Ary aleo aho handeha fa tsy. Jimmy! Jimmy oa! Aa! Tena lasa izy marina. Sh! Tsy maintsy mbola ho azoko ianao ry Jimmy a! Fa misy inona ry Finn a? To dia tonga aty an'efitro mihitsy ianao fa fa misy inona e? Tsy hoe misy inona letsy a, elah koa o! Mangina be ao amiko dia tsy mety mahita tory aho e! Fa angaha moa ianao tsy efa zatra an'izany e? Tsy efa zatra irery ianao? Eny e, fa hatramin'ny nahatongavan'lah dia lasa tsy zatra irery intsony aho. Zany moa izy io? Fa maninona hoa elah no tsy mety hatory miaraka amiko mihitsy e? Sa efa tena antitra be ny fijerin'lah anah a? Ah, tsy izany kosa e, fa. Fa tsy tia anah elah e? F'inona? Hitanao? Tiako ianao a! Saingy tiako ohatry ny hoe havako sy namako akaiky ny foko, zay. Ka mandra-pahoviana aho izany no tsy maintsy hitia an'lah mangina ohatr'izao ary e? Tsy hay anie ny ho ampitso e! Ka tsy azo terena fotsiny kosa ange ny fitiavana ry Finn e! Fa zao ry Finn a! Humm misy zavatra tiako tenenina aminao ty raha mety aminao a! Teneno e! Sady na inona na inona angatahan'lah a! Na ny fananako rehetra aza dia omeko an'lah satria. Tiako loatra ianao ry Jimmy a! Kay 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 kay. Tena raiki-pitia sy potipotika tanteraka amiko ity madama ity. Dia ahoana? Ssss, za indray le devoly kely fa mitady hanadala. Jimmy, toa variana be ianao e! Azafady fa eh. Inona ilay zavatra saika ho tenenin'lahy e? Izao ilay saika teneniko e. Hoe ianao ity tokoa moa izany tsy manambady, tsy manan-janaka koa? Eh! Ndraso fa ho tantaraiko anao ny tantarako e. Ie. Nanambady tokoa aho fa nisaraka izay. Telo taona lasa izay. Tena sambatra tokoa izahay an, satria samy nanan-karena moa. Izy an, mpanao afera goavana, izaho kosa vavy tokan'ireo ray aman-dreniko izay hoe nanan-karena indrindra teto Ambatobe izany e. Izany e? Nisy anefa fa tsy maintsy misy foana ny banga teo amin'ny fiainanay. Fa ahoana? Tsy niteraka izahay ry Jimmy a. An? Tsy haiko na za na iza momba fa tsy nety nanan-janaka mihitsy aho. Tena loza koa izany a! Izy nefa tsy nanaiky mihitsy fa za hono no momba. Fa ny taranak'ireo ray aman-dreniny tsy mbola nisy momba izany. Any Hery dia nanao izay fitsaboana rehetra mba hahazoana zaza izany e! Saingy nandamoka daholo izay. Izay mba natao. Leo izy ny farany dia nandeha niasa lavitra. Nanao afera ary tena lasa nivarilavo tanteraka e. Ndry. Roa volana izy no tsy nahaiko vaovao. Kanjo. Nisy inona? Vatana mangatsiaka sisa no tonga teto taorian'izay. Dray, tena mampalahelo izany tantaranao izany a. Tena ah fa miala tsiny aloha fa ohatran'ny hoe namoa fota-mandry ah. Ah, tsisy tsininao izany ka. Sady aza mitomany moa e. Dia atory aloha fa mavesatra be ny lohako. Ka sao dia hakako rano aloha ianao ary e. Ah, aoka izao ka. Tafandria-mandry Jimmy. Ah, tafandria-mandry koa ianao. Dia izay sy izay no tantaran-dry dadatoa a. Henjana. Tena mampalahelo izany a! Hita hoa? Dia inona izany no azontsika anampiana azy ka? Tsy haiko mihitsy e! Ty izy raiki-pitia amiko ty koa zao no tena raharahako. Raharaha ahoana leroa? Fa raha nekena ary maninona e? Sady tsy efa nahazatra an'lah ve aloha izany e? Sa hiandry rahoviana ndraika? Shh, tsy haiko intsony e, tsy haiko. Hum, raha tamin'lah mbola tany an-tanàna aloha, tena efa lasibatra ireto fananan'i madame ireto. Hum, toa ohatran'ny tsy sahy dadatoa. Ianao no tiako hampidirina aminy hoa. Za ndray ty nefa no toatran'ny mitady ho tafiditra ko. Sady aa. Tena tsy te hanararaotra olona tsony aho dadatoa. Misy farany koa nge ny zavatra rehetra e. Marina izany leroa. Enao ve ny Donné? Ie, fa iza moa? Solange no anarako e. Ay! Tena naman'i Fina sy Jimmy akaiky be mihitsy aho. Faly mahafantatra Madame Solange. Ie, fa zao. Afaka mba miresadresaka kely ve aloha tsika e? Hum, ny amin'inona moa izay? Tsy izany fa anisan'ny tena nanampy be an'i Jimmy izaho sy Fina fony izy tonga teto ka. Ka tsy tena mbola fantatro marina ny olana nahazo azy avy any. Hay ve! Andraso fa tantaraiko anao ary e! Ary andao hihinana lasopy mafana etsy aloha tsika ary e! Eny hoa, ndao tokoa ary e! Dia izay sy izay ry Solange a! Dia tsy nikaroka an'i Jimmy intsony ve izany ireo olona tany aminareo ireo hatramin'izao? Aa! Tena nikaroka mafy mihitsy zareo saingy Izany an! vao fantatro fa ho ataon'ny olona fitsaram-bahoaka izy dia. Na ataoko izay fomba rehetra hanafenana azy sy nandefasako azy hitsoaka. Efa nisy olona maromaro manko namely azy fa tafatsoaka ihany nge izy e! Nahaditra ange Jimmy iny ry Madame Solange e! Fa ahoana ka? Tena jiolahy mpangalatra izy no sady mpanolana zanak'olona. Manendaka sy ny sisa, inona no tsy efa nataony? Izany ve? Kanefa anie dia tena tsotra ny fahitako azy iny e! Tsotra hozy ianao fa, eny e, efa niova ange izy e! Fa aleo aloha ilaozako kely ianao fa mbola maimaika koa nge za io e! Eny ary Monsieur Donné a! Mampamangy any amin'i Jimmy any a! Dia izay nolazaiko anao izay ny paika hoe hanaovantsika an'ireo e! Hum! Tena lalin-tsaina mihitsy kala Solange ty ka! Tena mety izany! Rahampitso ihany aho dia andeha ho any. Ok! Za handamin-draharaha eto aloha. Jimmy ô! Jimmy a! Tena tsy ao izy ko. Fa nankaiza hono izy ry dadatoa Donné? Ohatran'ny nisy dia nalehany hono e! Fa azafady vetivety nge ianao e! Ahoana izay dadatoa? Mba aza atao an'izany dadatoa dadatoa izany kosa moa aloha e! Ohatry ny hoe efa antitra be izany. Ka efa zatra an'i Jimmy miantso anao ohatr'izany aho re fa azafady e! Tsy izany hoa fa Ahoana re izany e? Fa misy inona ry Donné a? Ka, ka menatra be ange hilaza azy e! Hay ve ianao ity saro-kenatra be ohatr'izao e? Tsy arakarak'ilay paozinao ko! Hum, fa ny paoziko maninona ka? Ohatran'ireny hoe bandy kely vao 25 taona ireny ko! Mety efa fantatrao koa ne ny zavatra tiako ambara e! Ie, azokoazoko ihany aloha e! Tia ahy ianao? Ie, tena Potika ohatran'ireny biscuit nitsahan'ny cylindre ireny nge za ry Seraphine e! Tena mampime ahy ianao ity ka! Tena mba marina ange izany, sady ny fitiavako anao anie nga ohatran'ny vidim-bary e! Maninona? Ohatran'ny vidim-bary hoa, mitombo isan'andro! Tena mahatsikaiky ahy ianao ity ka! Aa, aleo aho hikarakara sakafo aloha fa voky ny fimehezana eto tsika. Ah ndray! Dia mba tsy valianao akory ve rangaha ny fitoriam-pitiavanay ko? Mbola dinihana re ny amin'izany e! Ho nono eto ihany ne tsika e! Sady ny kibo voky mitafotafo anie hono ny solombady manafosafo e! Ny kibo voky mitinatina ny solombady mamipina. Eh eh! Ho tapaka eto ny tsinaiko marina e! Andeha a! Ah, ndao fa ampiako ianao ka! Ah! Jimmy kely! Tena tia indray ilay ramatoa ity. Shh! Fa maninona koa ary aho no mifanena amin'ity madame Solange ity foana le aza. Tss! Manao ahoana madama? Salama lesy ah! Andeha ho aiza elah zany? Andeha ho ato amin'ny commune ato aho fa mikarakara fifindra-monina za sy dadatoa. Hay! Tsara kosa izany ko. Amin'izay mba mihaona eto foana amin'izay tsika e! Ee. Manahoana madame Fine-nao izay? Salama? En forme tsara izy ka! Ko bandy beau gosse kely ohatr'izao kosa ve no mikarakara azy tsy ho forme izy e! Marina mihitsy izany ka! Fa zao ry Jimmy a! Hoe? Tena nambady an'i Kalaniny tokoa ve izany elah ty e? Fa ahoana e? Tsy hoe fanaratsiako azy a! Fa fitiavako an'lah no itenenako hoe iny anie ka momba e! Izany ve? Ie! Dia maninona anefa? Sady efa imbetsaka nanambady ange izy e! Izany koa? Ary ny vadiny faran'izay aza Maty namisaviny tao mihitsy. Kay! Ary tena fantatra ao antsipiriany mihitsy nge zany fiainana zany e! Ka namako ange izy iny e! Tsy alaon'lah lesy miaraka amin'i Solange a! Sady apedaniko anio ahilahy e! Apedaniko. Sady ho karakaraiko tsara mihitsy. Hay! Ovay ary aloha ny toetranao sy ny fomba fiakanjonao. Jereo nge ty anao e! Mbola manoatra noho ny ireny makorel ireny. Azafady a! Ah! Dia atsaharo koa ity manaratsy olona ity vao miresaka amiko. Mazava aminao zay? Zay va veloma anao? Aiza ny vavanao? Ho hitanao kely izany! Tsy raharahako e! Anti-môla! Oh, mazotoa daholo ary e! Ee, sady matsiro ery izy izany ny fahitako azy ko. Ka donné dadatoa anao anie ny nikarakara an'io e! Izany ve dadatoa? Zay sy Finn kanjo letsy nikarakara an'io a! Aa, za nanampy fotsiny ko! Efa hatramin'ny atoandro ne ianao no nikarakara sakafo niaraka tamiko e! Hum, ka raha tsy nampianao aho ve ho vitako izao e? Ee, na dadatoa na Finn no nikarakara azy a! Dia tiako foana e! Sady matsiro foana koa. Hita hoa! Ary mba nanahoana ary izany nareo teto an? Milamina tsara? Ie, ianao angaha ahoana? Izany e! Miasa mimehy foana an'io tontolo. Tena mahatsikaiky anie ity dadatoanao ity ry Jimmy e! Aiza koa re Hay kosa, tsara kosa izany ko. Manantena aho izany fa hifanaraka tsara nareo a! Dia asa aloha letsy izay ho tohiny a! Ah, reraka be aho fa tonga dia hiakatra aloha. Toa voky sahady? Mba mandalova kely any amiko ange Jimmy avy eo e. Eny ary e. Tafandria mandry Donné. Eny ary Finn a. Manofisa mamy kia a. Hein, lasa iny. Hein, dia ahoana amin'izay dadatoa? Tsy poince angaha? Ee, tsy poince letsy a. Fa ahoana e? Hum, Mbola dinihana e, zaho e! Hum. Sao dia mba tsy ni-charme taminy kosa ary nareo? Draiss, elah indray ve letsy ny hampianatra anah an'izany a? Ssy, dia mahandrasa kely ary izany raha izany ko. Aa, ka sao ela loatra ko. Ssy, mahandrasa rangaha fa mety mba hoe mba mampifila kely koa ngamba izy a! Sipa ange ireny ry dadatoa e! Hum, dia enga anie ka ho izany tokoa letsy. Zay fa ho any vetivety koa aloha fa ohatran'ny nitady ahy izy teo ka. Aa, ndao ary e! Ka nanahoana ny dianao tany ry Bona a? Nilamina ka! Raha afaka ampitso dia hipoaka ity raharaha ity. Na zany aza efa manana planina maty paika koa aho aty fa ho atao rahampitso alina. Hein? Planina inona izany? Ssss! Tsotra ka! Mifandray amin'ilay plan iny ihany e! Ary aza be fanontaniana fa ze lazaiko fotsiny tanteraho e! Ka ahoana? Hiaraka aminay ianao sa? Ssss! Dia efa handeha aza any ko! Any amin'ny Kalafina ve aloha izany e? Ka ho aiza indray foana ko! Reo anie ny fahavalontsika e! Fa na izany aza aleo mba tsy vonoiny Fina ry Solange a! Calme fotsiny elah ry Bona a! Rehefa azo izay ilaintsika dia mipatsika ko! Hum, ok ary e! Izay fa rahampitso izany e! Fa taiza angaha ianao tamin'ny maraina e? Zao ry Finn a! Tapa-kevitra izaho sy dadatoa fa hipetraka aty, na tsy ato aminao aza. Ee, satriko aza anie nareo ato e! Indrindra fa elah. Ka zao ry Finn a! Hum, mihaino anao aho e! Rehefa nandinika aho dia. Dia ahoana akia? Dia tsara raha nareo sy dadatoa no miaraka. Ah? Zany hoa? Sao dia mba efa nifanarahanareo ary izao e? Hitako izy no be resaka sasa ery androany. Eny e! Tsoriko aminao aloha fa tena tia anao dadatoa a! Sady izy no mendrika anao kokoa noho za. Jimmy a! Ohatry? Ka za anie tia an'lah e! Eny e, fantako nge zany e! Nefa jereo nge e! Lasa ankahalain'ny olona ianao noho ny amiko. Sao dia mba hiteraka loza ho anao ary ny fisiako ato, marina e? Tsia a! Na hamozako ny aiko aza dia tsy hisaraka amin'lah zany aho. Aa ry Finn tsy mety zany! Mendrika ny hanana fiainana tsara kokoa ianao. Sady efa eo koa nge dadatoa soloko e! Jimmy a! Jimmy o a! Ahoana? Mandra-pahoviana ary ialahy ity vao ho resy lahatra fa tena tia an'lah za e! Ny aina anie ka tsy mifametra ry Jimmy e! Aa ok'izay, ok'izay ary, ary, ary vy ary fihiniko ianao dia ok'izay. Ok'izay, ok'izay. Eh, tsy mety mahita tory aho ity. Any amin'i Jimmy foana ny saiko. Lasa adala aho raha izao no mitohy marina a! Ndry, fa iza koa ary izany? Jimmy ve? Nefa ireo aza toa efa natory tamin'izaho niala tany ambaniko. Ssss, manakotaba koa izany. Aleo rangahy jereko any a! Ndry! Donné! Jimmy! Toa mifatotra sy mitampom-bava daholo ny retonareo sady sady samy matory be. Aza mihetsika eo akory. Tsotra ny angatahanay amin'ny tena a! Omeo daholo ny vola rehetra ao! Tonga dia domy ze azo alaina ry zalahy a! Mifona re tompoko ô! Ary tena aleo asiana kely an'ity aloha e! Hay! Te hatory be aho. Zay! Tonga dia afa-tory ireo ry zalahy dia ho ento a! Kay! Marary be zany atiko zany a! Fa aiza ary aho zany? Otri! Fa, fa tsy dadatoa ve ity? Dadatoa a! Dadatoa! A! Fa naninona? Tsy naninona ve ianao? Aa tsy maninona ka. Fa, fa aiza tsika izany letsy? Za koa aza eto mba sanganehana ko. Jimmy a! Jimmy! Tena finina izany? Ie, finina izany. Finina, fa aiza ianao izany? Ato ambadika ato ihany aho e! Tena atsy an'efitra ambadika atsy letsy izany a! Ahoana? Tsy maninona ve ianao? Aa, tsy maninona aho ka. Fa ahoana izany no nahatonga an'izao ry Fina a? Nisy naka an-keriny tsika letsy a. Dia iza anefa no mety nahavita an'izao? Iza moa fa tsy ry Solange sy ny tariny e! Ie, tena mety ho marina izany a! Dia inona ny hatao ry Jimmy a? Samia ary aloha mitady hevitra hivoahana tato e! Soa aloha fa mba tsy nofatorany azy tsika fa nalefany ato fotsiny ko. Tena tsisy hevitra hivoahantsika ato mihitsy ry dadatoa a! Eny hoa letsy. Ary ohatran'ny misy olona tonga anie izany e! Ee, olona telo ireto, ny roa samy mitana antsy lava lela be daholo. Dry, fa, fa tsy Solange ve ity e? Humm, ka nanahoana? Milamina tsara ve nareo ato? Solange, hay ianao ity kay no tena tsy vanona ohatr'izao a! Calme aloha elah e! Apetrao eo ry zalahy reny sakafo reny ah! Fa dia inona loatra ary no nanosika anao hahavita an'izao zavatra ratsy izao nefa? Tsisy ka! Fa noho enao mafy loha tsy mety hiaraka amiko ihany. An? Tiako anie elah ry Jimmy e! Saingy kalavinina ihany no nahafatifaty an'lah! Reo fa samy variana. Ny olona tia izany ry Solange tsy manao ratsy an'ny tiany ah! Aleo aho hitsoaka moramora. Ndry! Fa ho aiza iny? Zakano iny ry zalahy a! Nareo reto a tena mihanahana mihitsy a! Tsindromy ihany rehefa mitady! Kay! Ah! Maty aho! Dadatoa! Dadatoa! Tsy nampoiziko ho ianao ry Bona ny ratsy toetra ohatr'izao a! Ka ndry kosa anie ry Fina mafy loha e! Fitiavako anao daholo anie mahatonga ahy mahavita an'izao e! Raha tena tia ahy ianao ry Bona dia avelao aho handeha. Hum! Tia tena loatra ianao e! Ka. Ela izany e! Vao omeko roa andro aloha ianao hieritreretana. Rehefa tsy hanaiky hamory ianao dia ho vonoiko! Ataovy izay ataonao fa tsy hanaiky hiaraka amin'ny olona tsy vanona ohatranao izany aho e! Hum, hitantsika eo ary izany e! Sady le Jimmy Jimmy iny koa raha tsy manaiky an'i Solange dia efa miandry azy koa ny fitsaram-bahoaka. Zay fa lasa! Ie ka efa nanahoana zay ny ferinao dadatoa? Aa, efa tsy dia maninona aho letsy a! Saika maty aho raha nisy keliko. Soa fa teo amin'ny sandrinao fa tsy nankany amin'ny fonao aloha ilay izy e! Ee, njay indray fa misy olona tany nge zany e! Eny tokoa. Humm! Mbola sahy hitsoaka indray ve ianao ty sa ahoana? Avelaonao izy ry Solange a! Za no fahavalonao fa tsy izy mihitsy. Noho izany avelao izy handeha. Draidraidraidraidraidray! Tsy lasa a! Sady eo indrindra tsika izao e! Ka zao! Na ianao miaraka amiko dia tsisy n'inon'inona mitranga, na dadatoa anao vonoiko. An? Ary ianao kosa iharan'ny fitsaram-bahoakan'ireo mponina avy any atsimo. Rahampitso maraina dia samy ho fatinareo. Tsy vanona ianao ry Solange a! Zay no izy e! Zay fa miandry ny valin-teninareo aho rahariva e! Ary ndao ianao ry Ingahy Donné a! Dadatoa a! Dadatoa! Fa, fa, fa ho entinareo aiza izy e? Aleo sarahana tato nareo sao manita-kevitra ato ka! Ento izy ry zalahy a! Dia inona re no ataoko e? Tena ampio izay ry Andriamanitra o! Zao, zao mihitsy no mety aminao, mifatotra amin'izay. Soa fa nisarahako hevitra nareo mianaka fa raha tsy izany dia tafatsoaka koa ianao. Hay tafatsoaka ihany izany dadatoa. Iza koa ary izany miantso izany? Hay Bona. Allô? Rahampitso maraina hoa! Efa misy ekipa lasa any ka! Dia izao koa an! Karohy dia tonga dia vonoy fa tafatsoaka any anie le donné donné iny e! Aa tsy maintsy karohana androany alina ihany iny fa sao dia milaza any amin'ny zandarma any e! Dia inona re ny ataoko e? Tiako Jimmy. Nefa samy ho faty izay raha miziriziry amin'ny hevitro aho. Ny fotoana anefa ity dia manakaiky ihany. Izaho koa moa ity nafindran'ilay anti-doza iny hevitra atoko. Tsy afaka hiresaka amin'i Jimmy intsony. Mba nanahoana re izy ao izay e? Tonga ny fotoana ry Jimmy a! Lazao izay hevitrao. Ka tsy hitako anie izay tenenina aminao e! Avia. Avia jereo ireo olona ireo. Ohatran'ny liona efa miandry izay ho arapany fotsiny ireo e! Vao mivoaka eto ianao dia tadidio fa faty ny miandry anao. Tena loza ity fa tena reo le vahoaka avy any an-tanàna. Dia ahoana? Ka ahoana e? Tena tsy manan-tsafidy intsony ialahy ry Jim a! Kanefa. Aa rangaha! Tsy hanaiky hatramin'ny farany aho. Aay! Miomàna ary! Ataovy rangaha izay ataonao fa tsy. Ty eto Bona. Tsy manaiky mihitsy ange ty ry Bona e! Ka na kiala ratsy ty koa aza ange. Ka inona moa izany fa tsy ndao hatsipy ery ho vonoin'ny vahoaka e! Mety izay. Sady jereo reto izy efa maimbo raha amin'le zalahy ty. Tsy vanona rangaha nareo a! Mbola hivaly aminareo zao. Mbola be vava ihany reto! Sokafy ny varavarana ry Bona a! Reo re olona a! Ty vehivavy ty koa namany. Kay! Kay! Maty aho Jimmy a! Maty aho! Iny vehivavy iny no tena tsy vanona niray tsikombakomba taminy ry zareo a! Vonoy e! Haingana ry ngazandary a! Reo ry zareo reo, jereo fa tena efa voatsindron'antsy ange le madama marina e! Kay! marina a! Kay! Tsaratsara ho an'i Kala Finn io zay ka! Inona izany? To, to, zandary reto. Reo, reo tonga dia sambory. Fa ahoana izao e? Soa ihany fa tonga ianao dadatoa a! Tonga dia naparitaky ny zandary teo daholo ireo vahoaka ireo. Hum. Raha tsy tafatsoaka angaha tsy niara-maty tao tsika e? Tena izany mihitsy. Fa efa nanahoana tokoa aloha izay ialahy e? Efa tsy dia maninona intsony aho izao ka. F'inona no tena voa mafy ko? Izany ve? Ee, sady ohatran'ny hoe very rà be loatra mihitsy izy fa nisy nanindrona antsy mantsy. Ka nga mbola tsy afaka jerena any izy ka? Euh, ndraso aloha, ndraso aloha fa ity dokotera ity tamin'ity. Inona? Ohatran'ny miantso ahy izy izany fa ndraso ho heno vetivety aho. F'inona? Jimmy a! Tena, ndraso aloha mbola tena reraka be ianao izany e! Aza mbola miteny mihitsy aloha f'inona? Tsia a! Avelao aho hiteny farany. Ka reraka be nge ianao e! Aa, avelao leroa izy hiteny loha. Ay. Jimmy a! Ahoana akia f'inona? Zao ngamba ny ora farany. Tiako ianao, tena tiako. Eny hoa, za koa ange tia anao e! Resy lahatra tanteraka aho ka samy miaiky ankehitriny fa tia anao koa ary F'inona a! Ary inoako fa tsy farany izao fa ho sitrana ianao e! Tsy mahafoy anao aho, orohy aho raha sitrakao. Ao ary fa orohako ianao e! Mouah. Jimmy a! Hein? Sambatra aho. Veloma, veloma rahavako. Aa F'inona? F'inona? Aa F'inona? Aa azo ilaozanao zany zay. Aa F'inona? F'inona hoa? Dia izao tokoa ve ny ora farany fa tara loatra ny fanekeko ny fitiavanao? F'inona? Ny ankoatra mihaona. F'inona? A? F'inona? F'inona? Azo ilaozanao zay f'inona? Jimmy a! Jimmy a! Mahereza ry se a! Zao angamba no anjara e! Tsy rariny izao dadatoa, tsy rariny! Eh! Roa volana sahady izay no nahafatesan'i Finn. Dia izaho sy dadatoa sisa mipetraka ato amin'ity tranobeany ity. Indrisy mantsy ry Finn. Jimmy, hay se ato? Hay, hay dadatoa. Ie, ary inona no mahavariana an'i se ato ka? Variana aho dadatoa mieritreritra, variana aho mandinika ny fiainantsika koa. Ee, zay indray se. Avelao amin'izay maty andry am-piadanana e! Eny e, saingy miverina ato an-tsaiko foana ange dadatoa ny ora farany e! Ora farany? Ee. Tamin'ny ora farany mantsy vao mba nahavaly an'ilay valinteny nandrasany hatry ny ela aho. Dia tsy inona izany fa ny fitiavako azy dadatoa a! Hay ve! Hum. Avelao izany ry seho an! Fa reto sisa navelanao any se sy ho toy ny fiainantsika hiverina e! Sao dia variana hisaona foana eto isika ka! Sao dia ho tara loatra e! Marina izany dadatoa a! Aleo fa tena hiezaka hanadino azy eh! Tena misaotra anao. Hum, ary mba mitsikitsikia amin'izay moa fa tsy. Dadatoa koa tsy. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, nitondra ny lohateny hoe Ora farany. Tantara nosoratan-dRandrianjaka Tojo Nirina William na Njaka Annie. Novelomin'i Tsiry, Tovo, Iainasoa ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.